Mbola amin'izay vaovao ny fampianarana izay na dia efa andro anaizany fidiran'ny mpianatra ofisialy dia mbola ambanidiambany tany fisoratana anarana ao amin'ny sisiko atsimondrano. Maro raha ny fanazavana izay voaray ireo mpianatra no tsy mbola nahavita izay fisoratana anarana izay. Mbola ambany ny tany fisoratana anarana amin'ny taom-pianarana 7/18/2020 raha ny zava-misy teny amin'ny sisiko atsimondrano. Na dia efa androany ary ny fidiran'ny mpianatra ofisialy, mbola maro ireo mpianatra tokony hiditra hianatra ny tsy mbola nahavita ny fisoratana anarana. Ho an'ny zapy feno arivo manokana dia ny eo anivon'ny ambaratonga fototra EPP no tena betsaka no tsy mahavita ny fisoratana anarana. Ho an'ny voay aloha sakisao daholo vao manomboka mafidijanaka ny ray aman-dreny, na dia tokony tamin'ny herinandro raha nanatanterahana amin'izany, dia zao ry zareo vao miazakazaka manoratra marina ny ankizy, dia disemaine ity zany vao mety ho fantatra ny isan'ny mpianatra raha izao ny fandehany. Ho an'ny niveau 2 moa saika nanaja ihany any ilay fempotoana izay fanapetraky ny akolona ny ray aman-dreny ana izany ary mbola misy fitara ihany ny maromaro a androany vao nanoratra anarana. Ny lycée amin'ny ankapobe indray ny vao 3 ho an'ny feno arivo zao a saika efa vita ny fanoratana anarana, isaina miratsa-tanana sisa ny ankizy tonga tamin'ny androany nanoratra anarana, dia ina fa hanomboka tsy ho ela ny fampianarana raha ho an'ny lycée feno arivo. Raha ho an'ny niveau 1 aloha zany a teo amin'ny 5/20-30 ny teo no tonga ny soratra tamin'ny herinandro ambony, fa ny akamarony zany vao izao maraina zao daholo mba miazakazaka ny ray aman-dreny. Dia ny ho an'ny sujet manokana zao a tamin'ireo mpianatra ray aman-dreny arivo maherinandrasana eo amin'ny 300 sy 1000 eo amin'ny 100 ngamba no mbola tsy tonga hatramin'ny azaka nanantona tena hoe maromaro ny androany, fa eo amin'ny 100 eo nalatsaka kely mbola andrasana zany. Ny fahasairanana ara-bolan'ny ray aman-dreny dia no anisan'ny antony mahatonga ny tsy fahavitana ara-potoana ny fampidiranjanaka an-tsekoly. Ny fahatarana aloha mety ho antony anakiroa samihafa angamba, mety eo ilay fahasairana ny ray aman-dreny, fa eo ihany koa ilay mety tsy fahatakaran'ny ray aman-dreny an'ilay antsoina hoe rentrée effective sy ny rentrée des anciens amin'ny ray aman-dreny. Mety ny akamaroany heveriny any roany mihitsy zany vao ampiditra mpianatra, zany hoe mila entanina kely ny ray aman-dreny amin'izay mifahatarana azy hoe tokony tamin'ny herinandro ambony napiditra mpianatra, fa ny androany zao raha ny marina tokony hanomboka hianatra ny ankizy. Mety ny tsy fahalalana amin'izay ngamba ny antony. Tsy mitovy ny saran'ny fisoratana anarana isaky ny sekoly miankina amin'ny fifanarahany eo amin'ny mpitantana ny sekoly sy ny ray aman-dreny. Ho an'ny sekolym-panjakana ao anatin'ny sisiko atsimondrano ohatra dia ho anelanela ny ray alina hatramin'ny 2500 ariary ny saram-pisoratana anarana hiditra ao amin'ny EPP, 2000 ariary kosa hatramin'ny 5000 sy 2000 ariary ho an'ny CEG ary eo amin'ny 3000 ariary eo ho an'ny lycée. Tsy misy ny fianarana fa mbola nijanona tamin'ny fionana voalohany sy eo amin'ny mpianatra sy ny mpampianatra no nitanterahana androany. Manomboka amin'ny 5 oktobra kosa ny fanombohan'ny fampianarana.